Tanora misa sivy amby roapolo no nahavita fiofanana amin'ny fitsarana taranja basikety no notolorana mari-pakasitrahana nahavita ny fiofanana tetsy amin'ny kianja multisport Analamahintsy ny faran'ny herinandro teo. Rajemy Mara-Daniela sy Mamra Soanefa. Isan'ny taranja nanana ny laza ny taranja basikety eto Madagasikara. Ny taona 77 arivo dia i Madagasikara no voahositra ho tompon-dakan'ny Afrika tamin'ity taranja ity, saingy nahitana fiemorana izany amin'izao. Antenena fa hitondra arivo vaovao sy lenta eo amin'ny taranja basikety ny fananana ireto tanora vaovao voavina vita fiofanana amin'ny fitsarana taranja basikety ity izay misa 25 mianadà. Natao teto amin'ny terrain'ny mietsika teto Analamahintsy moa izany ny fanomezana certificat ho an'ny tanora miisa 70 izay niofana momba ny arbitrage sy ny animation momba ny basket izany any eo. Ity resaka animation sportive sy formation ho an'ny tanora ity moa izany dia ao anatin'ny programma mietsika mivola tanteraka izay toanany mivola ary iarahany miasa miaraka amin'ny fondation action ary araka ny efa nitenena tokoa ny CUA. Izy ity moa izany dia mientana hatrany ao anatin'ny valeur moa izany tenenako izany teny frantsay valeur mivola izay ao anatin'ny fanohanana fanohanana ny tanora amin'ny alalan'ny fanatanjahantena izay no antom-pisian'izao fotodrafitrasa izao ary ihany koa ny fanohanana ny tanora izay mba hampiroborobo ny fanatanjahantena any amin'ny fokontany misy azy ireo eo Antsirabe. Lina Ramiandrisoa, Liana Ramiandrisoa, tokony andraikitra ny serasera ao amin'ny 50. Ny programma mietsika amin'ny vola dia tetikasa, anisan'ny tetikasa ao amin'ny fondation action izay irahana tokoa amin'ny orinasa amin'ny vola sy ny partenaire commune urbaine Antananarivo. Ny programma moa izany dia nentinay mietsika amin'ny vola io dia nentinay ampiroboroboina ny fanabeazana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Izany misy karazany roa izany izay programma izay dia ao ny fananganana infrastructure ohatra izao hitantsika izao izay efa nisy natao izany ny ray eny Anosizato dia ty eto hitanareo eto ny eto Analamahintsy. Ny faharoa manarakaraka izay dia fanomezana formation izay arahana amin'ny commune urbaine Antananarivo fampiofanana an'ireo tanora ao anatin'ny arrondissement N eto amin'ny commune urbaine Antananarivo. Tanjona ao anatin'ny tiatsika ity ihany koa ny anentanan'izy ireo ny tanora hifantoka amin'ny fanatanjahantena. Ity tetika izay ity moa izay irahan'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fondation action.